faly miarahaba isika rehetra mpanaraka zitapaka ny Madagasikara ny tenako androany isika de nderesadresaka indray ny mahakasika any vaovao mafana dia mafana tokoa am'izao fotoana zao tsy inona moa izany fa ny fiverenana gasikara fentso eny fiadanana izay mbola tohiny raha izay nahavoasaringotra azy amin'ny mahakasika ny invité du jour izay ny rahany tam Christian Tabera ka noho izany dia eny fiadanana ny lehilahy am'izao fotoana izao miatrika an'izay tohiny raha izay fa milohan'izay dia azadino ny manao commentaire amban'ity vidéo antsika ity mba afahana mandravina andreny hevitra rehetra eny hanaovantsika vidéo manaraka eo ary azadino ihany koa ny milaiky ny vidéo antsika azadino toraka izany miabone am'saina antsika mba afahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefany misisy tonga Madagasikara toy izao ny fanaovana azy tsy ampendrela isika fa avetrany tonga de vavany ndawary fantatra tamin'ity androandroany ity fa niverina eny fiadanana i Gasikara Fentso taoriany fiantsona azy izay tamin'ny val décembre lasa teo ka androany izy no niverina any fiadanana indray mbola mahakasika ny raha izay tohiny fiantsona azy tamin'ny iny fotoanany 8 décembre iny ihany ary fantatra ihany koa fa androany i Christian Tabera no hiakatra fampanoavana ka mety zavatra roa mifandray ireo satria araky ny voalaza tamin'ny fiantsonana Gasikara Fentso tamin'ny etapany voalohany iny dia nohony raha invité du jour izay nahitana andriamatoa Christian Tabera izay nanao antsoavy ho an'ny miaramila sy ny mpitandro filaminana mba handray andraikitra ka izany indrindra no nahatonga ny Gasikara Fentso nahazo an'izay fiantsona azy izay teny amin'ny sampany helika bevava teny fiadanana tamin'ny val décembre iny ka izao niverina any fiadanana izao indray mety ho inona ary ny anton'izay ka dia eto ampiandrasana an'izay mety tohiny izay tantara izay ny malagasy rehetra amin'izao fotoana izao araky ny fantatsika moa dia tsy Gasikara Fentso irery no nakany amin'izany sampany helika bevava iny fiadanana izany fa niaraka amin'ny mpisolo vavazy andriamatoa Gasikara Fentso izany hoe niaraka tamin'ny maître Eric Rafidson sy ny filohany ho lavitry ny mpanao gazety taoriany fanadihadiana izay natao azy tamin'ny val décembre izay manotrona azy eny toerana ihany koa ireo mpanao gazety namany izay mpiara-miasa aminy ao amin'ny Real TV Madagasikara satria firaisankina tokoa moa ny hery ka niarany salahy izy rehetra mba hankahery an'izay namany izy ireo zay ao anatin'izao fisadrana olana kely izao ka dia mitondra mbavaka anazy isika rehetra ka izay avy teo Madagasikara dia mitondra mbavaka ny Gasikara Fentso mba ho afaka madiodio amin'ny raha izay mahavoasaringotra azy ity resaka fiantsona hatrany moa dia fantatra fa nahazo fiantsona ihany koa andriamatoa Afakandro Christian izay tamin'ny ity androandroany ity ka nilaza moa izy tao ampejiny fa mbola avy nanatrika an'izay fiantsona azy zay tamin'ny resaka fanadihadiana izay natao taminy no nahatonga ny en direct izay ankamoka izay efa nolazainy tamin'ny omaly ho ataony amin'ity androandroany ity nisy fahatarana kely mahakasika ny andriamatoa Afakandro Christian hatrany dia tazana ihany koa ny lehilahy fa niarany joro tamin'ireo voaka marobe izay nilahatra amin'ny fizarana jiro teny akaiky ny arena tamin'ny sabotsy lasa teo satria tazana sita fa tena voaka maro izay nilahatra an'izay fizarana jiro nataony andriamatoa president izay araky ny nampanantenan'ny president hatrany mo natao ity fizarana jiro ity mba hiadina amin'izao olany délestage lava izao am'izay mba samy misitraka ny fahazavana daholo ny tokatrano tsirairay ka nararotiny Afakandro Christian tamin'izany no nilazany hoe omeo vaholana maharitra ny vahoaka andriamatoa president ary omeo asa mba afahany vahoaka mivelona fa satria sahirana de sahirana tokoa ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao ary tena nataony ampahindrina tokoa izay fangatahana izay na de isan'ny prositeny aza i Afakandro Christian fa nahtsapa izy ary nahita fa efa manao niezaka ny mpitondra fanjakana ary efa manao niezaka mafy dia mafy ihany koa andriamatoa president Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao araky ny izay nambarany andry tao amin'ny page Facebook mbola ato anatin'ny famitina mbavao hatrany dia fantatra fa mihamafy dia mafy tokoa ny tsy fandriampahalemana manerana ny nosy amin'izao fotoana izao satria tsapa sita fa isanandro dia mahita taratra an'izay tsy fandriampahalemana zay hatrany indrindra fa iny tapany tsy mononosy iny ohatra zao tamin'ny omaly alina dia nisy an'ilay fiara anankiray izay nisy nitifitra ny kodiarany alohan'ny hiditra ny fianarantsoa ary tany Morondava koa de nisy any fatimbevavy anankiray izay efa tsy misy loha no hitan'ireo ponina ary indrindra moa zany resaka zany fanapahandoha izay hatrany any amin'ny faritra tsy mononosy iny dia mihamafy izany amin'izao fotoana izao ka noho izany dia mailomelo hatrany isika izay mipetraka amin'ny tapatapany tsy mononosy iny na koa isika amin'ny faritra hafa fa ny ratsy dia tsy kely lalana ary efa hitatazana fa tena manao ny ezaka mafy dia mafy tokoa ny mpitandro filaminana ka na de eo aza izay ezaka ataony mpitandro filaminana izay dia mba mila mandray précaution koa ny vahoaka malagasy rehetra amin'izay fitandremana mba tsy ho tratran'izay patsarety sy ombivava izay ka dia mila mitandrina hatrany ajany koa treo aloha mahakasika ny vidéontsika amin'ity indray mitoraka ity tomboko lasy tomboko vavy manasantsika hatrany hanao commentaire amban'ity vidéontsika ity mba afahana mandravona andrenhevitra rehetra eny anaovantsika vidéo manaraka eo manasantsika ihany koa ilakeny vidéontsika ary manasantsika tanandroa hatrany hiabone amin'ny sainantsika mba afahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo izay lefa any amin'izay sy Madagasikara tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka de mirary soa
tsy manambola karaha ery patron tsy mavidy ty sazy valerana million rosao kazameky mila molo hanao kazameky mila molo kazameky mila molo hanao kazameky ekonao io tsara sora tiafagnanao takalo vola maniezaka zafanao ro tsy mila fitiavagna jiaby namezako anao tsy nasianao sira restaurant pizza glace am gastro ampifalifaly anao isan'andravaky zao zako afa tsisy vola montsomontso ndavanao mefitry zazany katepa kazameky mila molo hanao kazameky molo kazameky mila molo